Atery indray ny arava tokilasy tokovavy manasanao ihany koa anaraka ny fandarana sarobidy ny fahasalamana hatramin'ny farany ho an'ny androany dia hiavaka kely ny vahinintsika psikologa indray no entina aminao atao anatin'ny fandaharantsika ho an'ity androany ity ho resahana manokana ao anatin'ny fandaharana ny momba ny ankizy nosafidiana ho an'ny androany ny lohahevitra mitondra ny anarana hoe douce violence na adika antsika tsotsotra amin'ny teny malagasy hoe ireo herisetra na fihetsika mety andratra ny ankizy mety tsy hoeritreretintsika olondehibe hoe andratra na isy fehitraikany amin'ny toetsain'ny ankizy mandra-pahalehibeny izay fihetsika na fomba fiteny izay dia izay indray no hoentin'ny psikologa atao anatin'ny fandaharana ho any androany ary indray ary ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Ireo fihetsika na teny kely tsy heverina andratra nefa misy fehitraikany eo amin'ny ankizy no antsoina hoe douce violence. Le teny kely manindrona, lay fitsaratsarana, ny resaka hoe fihetsika tsy voahevitra kely tsy eritreretina hoe mandratra zanatsika, ny resaka hoe fampitahana eo anivon'ny samy ankizy, ireny izany atao hoe douce violence. Mety tsy ho fanahiniana ny fihetsika na fiteny izay manindrona ny ankizy. Ny anatsarana ny fomba fiainana ampivoarana an'ilay zaza ny tanjona amin'ny fitenenana azy matetika saingy tsy izay kosa nefa no vokany. Izy ireny dia tsy hoe initsika atao akory fa ampijaliana ny zanantsika fa eritreretintsika hoe tsy mandratra. Ohatra hoe nitentsika hoe jere ianona mianatra tsara, jere ianona madio tsara rehefa avy mianatra. Ireny dia eritreretintsika hoe anampy ny zanantsika izany a hivoatra nefany a mety misy zavatra be dehibe ao ambadin'izay mahatsiaro izy voahilikilika. Anisan'ny fomba fisehon'ny teny kely mandratra ny ankizy sy ny zaza ohatra ny fitenenana miendrika fanilikiliana azy. Asako ohatra dia hoe ao anatin'ny tata ilay zaza dia manao maloto izy dia zany ah maimbo be ianao izany andao ainga nasoloana fa maimbo be izany hoe manilikilika ilay zaza. Marina hoe maimbo, marina hoe manakakotana antsika fa tsy fidiny an'ilay zazany izy hoe mbola tsy mahaleo tena. Dia izay izany andao ntsika hiaraka fa atsoloana dia atao madio indray. Izany hoe fomba hafa ny tenena anazy a ahafahany mahatsiaro ilay zaza hoe tsy voahilikilika izany. Eo ihany koa ny fanomezana narambositra manaratsy ilay zaza. Ao anatin'izany koa ohatra hoe le teniteny mandratra ireny. Ohatra amin'izany ohatra na ohatra hoe tsy mitendratsy arytsika fa hoe le anarambositra mampiseho le zavatra ratsy. Ohatra hoe le rangasofina kely ity, le be mainty kely ity mety tenentsika hoe mitsikitsiky izany a fa manindry ny zavatra mety hoe manakotana an'ilay zaza. Tsy mety ihany koa ny fitantarana eo mason'olona ny olana mahazo ny ankizy. Raha toa ka hanao izany tokony erana aloha izy raha manaiky. Ao anatin'ny violence douce koa ohatra dia ny hoe firesahana ny olan'ny zaza amin'ny olona be dehibe manodidina eo ohatra mety hoe tsy tian'ilay zaza koa hoe hozaraina amin'iny olona iny ilay izy. Mila maka alalana foana izany tsika amin'izay hoe afaka resahana ve izao mba fanajana azy. Fampianarantsika ny zanantsika izany hoe azainy. Fisehon'ny douce violence ihany koa ny fanindra indrana ny zavatra ratsy eny amin'ny ankizy sy ny fanaratsiana ny zavatra na olona tiany. Karazany hafa amin'ny violence douce koa ohatra dia hoe manindra indra ny zavatra ratsy any amin'ilay zaza toy an'ilay hoe anarambositra ihany. Fa ny zavatra hafa tsy eritreretsika koa dia hoe manaratsy ny olona tian'ilay zaza eo i masony. Na resaka hoe ah ianona dia masositra mihitsy na mpampianatra anao dia izao mihitsy manaratsy izany a satria olona iakina fony indrindrindra moa fa raha ohatra hoe zaza misaraka ny ray aman-dreniny dia ny ray aman-dreniny anankiray a manaratsy ilay anankiray foana tiany foana iny a dia mahatonga hoe lasa misalasala izy hoe afaka tiako satria tsy maintsy mampiseho an'izao tare zao aho izany amin'ity olona ity satria tsy tiany iny dia manakirotana ny ankizy izay. Tokony ho terena be ny ankizy rehefa misy fihetsika na zavatra andrasana aminy ary mila mianatra miaino azy ireo ihany koa ny lehibe.
ny zavatra anakiray anatin'ny dosy violence koa dia hoe tiantsika hoe alala fomba be zany antsika, io ataovy bizo ihany, io na tsy maintsy mindana mamiana ny olona ry na manoroka ny olona ry ohatra, nefany a tsy tianao la zaza. Misy fomba hafa zany afaka ampianarantsika ny ankizy ampisehoana izay fahalalam-pomba izay, ohatra hoe miteny mazava, mitsikitsika fotsiny fa tsy voatery terena hikasika la zaza. Manjary lasa manjary ohatra hoe tsy tompony tena zany la zaza fa tsy maintsy manaraka, dia ohatrany hoe saharibakolo ny dadasinay fotsiny a, dia izay ny elantsika. Vao maika miteraka elanelany eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zaza ny fandrahonana ny ankizy isak'izay misy tsy mety ataony. Anatin'izany koa hoe manameloka rehefa misy zavatra tsy ataony, izany hoe manao le hoe fisandana takalo fitiavana, chantage affectif. Raha vao tsy manao an'io ianao izany dia tsy tiako tsony, tsy mety zay, fa mila ampianarana anazy fotsiny inona le tanjona, dia manintsy anazy tsikelikely zany afaka ataontsika fa tsy manao an'izay hoe takalo fitiavana izay. Resaka koa hoe fandrahonana, mandrahoana amin'ny zavatra rehetrarehetra atao a, dia lasa fizarana ao anatin'ny tahotra foana zany. Izany rehetrarehetra zany dia tsisy takaitra hita ivelany, fa kosa mitarika hoe manalavitra ny fifandraisany, manalavitra ny connexion an'ny ray aman-dreny sy ny zanaka ohatra, dia lasa me simba koa ilay fifankatiavana, lasa miteraka fitaintainana, miteraka koa hoe mahatsiaro tsy tiany izy zany fa tsy maintsy manao zavatra foana. Rehefa lehibe ireny dia lasa miteraka hoe na zavatra tsy tiany ara dia ataony ihany, satria izay no fomba nampianarana azy hoe anehoana fitiavana. Ampianarina ity sady ampandraisina anjara amin'ny fikarakarana ny sakafo ihany koa ny ankizy fa tsy terena hihinana foana. Rehefa miteny alohantsika hoe mila mihinana sakafo izy dia efa misy fanereny izay, dia tadidio fa nanareo lehibe re terena manao zavatra dia efa lasa misy an'izay hoe tsy teako, fa alefa tsikelikely hoe inona no ohatra hoe atao izay mahaliana azy. Mety hoe mandray anjara izy amin'ny fanamboarana ilay sakafo, mety mijery inona ny loko sakafontsika androany. Mampianatra zany ity an'ilay sakafo fa tsy hoe voatery ilay sakafo. Ohatrantsika izao miteny hoe izy tsy mihinana fa tsy chocolade, biscuit de any, dia mila antsika izany manala an'ireny fa zavatra tsara ho amina no ataoreo, dia lasa zatra mahita an'izay izy. Izany hoe miaingany hoe raha tsika te ampifalifaly a, dia lasa zatra n'iny ampifalifaly satria iny la fafinaretana. Fa mila miala amin'izay inona ilay zavatra mahasoa, dia iny ny atao mampifalifaly. Anisan'ny miteraka fibedesan'ny olondehibe ny ankizy ihany koa ny fitomaniny lava sy heveriny lehibe ho tsy misy antony izany. Tokony enoana sy ezahana ho fantarina nefa ny antony mahatonga an'ilay zaza mitomany matetika. Zavatra anankiray hafa koa anatin'ny hoe dosy violence dia hoe tsy raharahintsika ny fihetse-pon'ny zanantsika. Ohatra zao hoe mitomany be izy, tsika zany efa vizana avy miasa dia vao maika tsika menomeny inona ny tomaniny eo, raha tsy tarehibe no mitomany, mahatapatena vao maika homeko vao maika homeko antony tomaniny eo. Izany hoe tsy miaino an'izay fihetse-pony zanantsika izay a, dia vao maika manakorotana zany ny fitombony zaza. Izay zany ny hoe mila jerena inona mampitomany azy. Indraindraintsika mitrehtra hoe tsisy dikan'izany, mety tsisy dikany antsika ray aman-dreny fa manandanja be aminy iny. Ary matetika rehefa ilay zavatra ohatrany hoe eritreretsika hoe tsisy dikany iny a, dia iny a no ahafahany mamoaka hoe misy zavatra hafa be dia be. Mila mianatra zanytsika maka fotoana miaino zanantsika, miaino fihetse-pony na resaka tezerana na ranomaso na fifaliana. Mety hisy fiatraikany amin'ny toetra n'ilay ankizy mandra-pahalehibe iny ny fanaovana ireo herisetra atao amin'ny alalan'ny tendy na ny fihetsika ireo. Vao azy rehefa tsy matoky tena, rehefa tsy mahatsiary, tsy manandanja, dia lasa miaina ny fahavitrihana, lasa very ny fahasahiana, lasa tsy tonga mitanjona tiana tongavana, satria ireny dia mipetraka hoe aiza rehefa mamanay ara mieritreritra an'izao, dadanay ara mieritreritra hoe tsy hahavita ninininona mihitsy, dia lasa misy fiatraika zany hatramin'ny mahalehibe azy.
Niavaka kely ny loha hevitra no entina aminao tamin'ny androany iny a antenainay fa antena nitondra toro lalana ihany koa indrindra ho antsika ray aman-dreny isika olon-dehibe ahafahana manitsy hoe ohatraohatra ahoana ny fomba tokony hitenenana sy hitaizana ny zaza ho atokantranao a mba tsy hisy ihany koa hoe fehtraikany ho an'ilay zaza hatramin'izy efa tonga olon-dehibe a ahafahana ihany koa ny kolokolo kolokolo ny fomba fitaizana azy sy ny sainy zany ahafahany entiny miaina mandrapatonga azy olon-dehibe izay zay indray ny fandaharantsika ho an'ny androany loha hevitra vaovao mihitsy indray no entina aminao amin'ny herinanio toy izao aza misaraka amin'ny TV Plus atrany mandrapitafa tompoko.